Ny zavatra tena tsy haikeko kosa aloha eto amin'ity Madagasikara ty tsisy olona amboniny lalàna zany eto. Na ny mpitondra fanjakana de ny fianianana nataon'ny filohan'ny repoblika voalohany rehefa nandray fahefana izy de ninihana fa anaja atsakany sy andavany izay voalazan'ny lalam-panorenana. Ka ampiaro io andinin'ny fahatelo amin'ny lalam-panorenana io, ampiaro ny fizakatenan'ny faritra. Raha ny tena izy ne tsy ilaina tsony ty soskevitra hoentinay ty fa noho tsy fampiarana an'io lalam-panorenana io, aleo tonga de apetraka ao anaty lalam-panorenana mihitsy ny mikasika ny fizakatenan'ny faritra. Ny resaka répartition-na ressources io, efa niteneniko teo hoe misy injustice be ao. Ny faritra ve zay tena hoe mamokatra de 500 amin'ny vola ampidiriny ihany ve no averina ho any aminazy. Inona ny fampandrosoana azontsika tao am'izany? Araka an'le ohatra niraisiko teo hoe raha mikarama 200 000 ariary zany anao de ny 10 000 ariary ihany amenanao. Normal anao raha mahatra. Ary zay no anisan'ny fototry ny fampahantanan'ity firenena ty. Ary mampiakatra karama ve président république? Avery koa Miami koa anao. Satria io deraderanare Miami io. I Miami toroko anao. Tsy masa magnazava monsieur le gouverneur aty fa mandeha aiza volan'io. Volan'iny teneniko anarivo direct mandeha an-taninarivo agny. Raha mipetraka décentralisation mba hangatao amin'ny président nareo hoe avy aloha zay migérer Miami. Managna ny lanjany, managna ny asiny, ny teny fankena, ny teny fanomezana. Mitovy lanja amin'ny serment na ny fianianana ny teny fifanekena. Izany mahatonga ny tenin-drazana hoe izay mivadika kely ila. Zany hoe izay mivadika amin'ny teny nomeny dia kombo ary voany tsiny. Talohany nanendreko ny monsieur Omer au premier ministre de consensus tamin'ny SADC dia nanao fanekena antsoratra soniaviny Andriamatoa Omer ary nanao fanekena ambava teo anatrehany premier ministre Fanou Fulgence izay namany Andriamatoa Omer sady namako koa. Ny zavatra voatsipika anatin'io fanekena io dia izao fanovana ametraka rafi-pitondrana vaovao hiala amin'ny rafi-pitondrana tokana présidentielle izay namono ny malagasy maro noho ny fisian'ny crise post-électorale miverimberina. Tsy maintsy misy projet de constitution aroe, projet de constitution fédérale hanagnany ny vahoaka fahefana feno entina hampandroso ny fahatry misy azy sy amokatra ary ala amin'ny fahantrana. Projet de constitution unitaire na décentralisé na centralisé na monarchique hoy ny sasany. Ka isafidy ny vahoaka zay lanin'ny vahoaka eo zany no constitution hitondrana ny 4e république. Izay ny etaetan'ny vahoaka ny voaka tamin'ny fiaonam-be-pirenena natao manerana ny faritra ny district sy teto Antananarivo teny Vato ary tamin'ny faramparany teo zay ny arahana tamin'ny FFKM teny Vato. Nivadiky tamin'ny fankena nataony Andriamatoa Omer Belgique ary nilagny agny amin'ny communauté internationale izay maniry atsika hagnano io fifidianana présidentielle izany hoe hiverigny amin'ny zava-nisy taloha zany hoe ampiady atsika samy malagasy ho avy indray zany misy famonoana eto noho ny crise post-électorale. Nolavin'ny Omer ny projet de constitution fédérale izay nentigna tao amin'ny conseil de gouvernement dia Andriamatoa Manoro sy Andriamatoa Tabera no présentateur. Dia nidinina indray manday kely tao fotsiny izy io kanefa tsy nety hitondra io tamin'ny conseil de ministre tagny Andriamatoa Omer. Nanomboka teo zany ny disadisa tamin'ny Omer sy professeur Zafy Albert. Nasaiko ny safidy Andriamatoa Omer satria efa nivadiky tamin'ny fankena. Na izy ametra-pialana amboninahitra, na izy misorona tsy ho premier ministre ny transition ntsony ka dia anjarany zany mieritreritra amin'izay. Tsara kokoa izy roa lahy
i Andry Rajoelina sy Omer Berzika izao miara miala. Nanomboka teo zany ny fanilika andraikitra izy roa lahy reo nikoropaka nitany amin'ny Ambohitsirotra, nikoropaka nitany Mahazoarivo. Nilaza i Andry fa vognono izy iandiniky ny projet io eny amin'ny Conseil des ministres fa ny anjaran'ny gouvernement no manolotra an'izany agny aminy. Milaza indray Andriamatoa Omer tsy matoky ny Andry satria fa matetika mamitaka azy ka nitadiaviny aleo manao conseil spécial ny ministre Andriamatoa Andry eo izy roa lahy samy mandinika ary samy manapaka avy an-trany fa tsy manaiky izy hoe raha ny gouvernement hitondra projet any aminy kanefa ilavin'ny Andry rehefa avy eo. Tamin'ny nionko manokana tamin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina d'un côté sy tamin'ny Omer Berzika de l'autre côté no nanaovandry zareo io resaka io le fankena hoe fa ny anankiray miandry ny projet de constitution any amin'ny Ambohitsirotra ary ny anankiray milaza aleo manao conseil spécial fa eo sady manapaka avy hatrany satria fa tsy matoky ny anankiray izy ny Andriamatoa Omer. Samy nanoratako taratasy izy roa lahy ary mitovitovy ny zavatra voasoratra tao anatin'ilay taratasy. Tamin'ny Andry Rajoelina izao ny taratasy nataoko tamin'ny Andry Rajoelina. Ianao Andriamatoa Andry Rajoelina manaiky hanao sonia les projets de constitution ary roso amin'ny fividianana constitutionnel raha ohatra ka entin'ny gouvernement ary aminao les textes. Omer Berzika nilaza tamiko fa mangataka indray izy conseil des ministres spécial eny aminao eo nareo relahy samy manapaka avy hatrany dia manao sonia raha ohatra ka misy zavatra soniavana iroso amin'ny référendum constitutionnel. Zay zany tenerany taratasy nataoko tamin'ny Andry. Taty amin'ny Omer, ianao Andriamatoa Omer dia manaiky hanao les constitution fédérale na constitution unitaire fa tsy maintsy miaraka eo amin'ny conseil des ministres spécial zay ataon'ny Andry satria fa anao tsy matoky ay Andry eo nareo zany rehefa d'accord samy manao sonia dia alefa avy hatrany. Ka noho izany conclusion nataoko dia hoe samy manaiky nareo roa lahy zany amin'io projet de constitution io zany. I Andry manaiky raha ny gouvernement mitondrany, i Omer manaiky raha ohatra ny karazana conseil des ministres spécial atao miaraka. Ka noho izany mifanatona nareo rahy ataovinareo zany fanatanterahana zany teninareo zany satria fa tenin-dehilahy lehibe ataoko fa tsy hamitaka. Tanareo tsara le ambony arivo voalaza hoe fa zay mivadika amin'ny tenina ataony dia kelila. Izany ny soratra taratasy nataoko tamin'izy roa lahy. Mamaly ny taratasy Andriamatoa Omer. Tsy nisy filazana eny na tsia mikasika ny rosoana amin'ny constitution vote constitutionnel fa hoe nivaliny dia hoe mémorandum soit constitutionnel avant ou après élection présidentielle. Ka noho zany tsy nisy valiny mazava ataona hoe manaiky na tsy manaiky. Fa i Andry Rajoelina kosa dia tsy namaly hatramizao. Nanoratra tamin'ny Andry Rajoelina aho dia ny taratasy nisoratako taminy dia hangataka azy hanaisitra Andriamatoa Omer Berzika tsy ho premier ministre ny transition satria fa samby nivadika amin'ny teninareo nareo relahy. Samby mavandy reo relahy reo ny Andry Rajoelina sy Omer Berzika. Samby nagnadiso fagnantenana ny vahoaka, samby mamita bahoaka. Ngamba mety misy dossier maloto any atahorana ka hoy izy roa lahy hoe aleo alam-bahoaka toy izay alan'ny andriana international. Zany no fihevitra izy roa lahy amin'izao fotoana izao. Ka mampalahelo zany voafitika ny vahoaka raha bangona amin'ny teny tsotra zany ny atao hoe trahison ny etaetan'ny vahoaka. Nagnantegna ny maro fa ho tontosa tamin'ity tetezamita ty ny fondation zay nantenen'ny maro. Dobo tanteraka izany fanantenana zany satria fa namadika Andry Rajoelina sy Andriamatoa Omer. Milaza izy roa lahy fa avy amin'ny communauté internationale zany fa tsy avy aminy. Tsangako velona ray zany i Pontsy Pilato fa ndray mandeha ty dia Pontsy Pilato anankiroa eo. Zany no anisan'ny zavatra mampalahelo amin'izao fotoana izao satria fa
milaza tsy tompony andraikitra zany izy roa lahy.